Salama ô! Akory tsika eo? Hanomboka tsika, ndao ary Manta and Friends. Yes dadabe. Tantara iray indray izay tany amin'ny toeram-pilalaovana anankiray no natazanako tsy nahy amin'ny dadabe anay vehivavy iray mihanahana efa godraky ny hadalana no misakambina azy tena nigagana. Fahotany ve izany sa tsia? Raha tsy miverina indray dada mba hanao fitia. I nenibe any an-tanàna tsy mahalala izany hadalana. Mihevitra fa eny amin'ny devolana izy no mitantara angano sady milalao amin'ny ankizy. Ary nenibe, oh, diso nenibe. Dadabe amin'izany mba miezaka ihany aha. Mba manararaotra farany ah. Manohy tantarany Na izao aza mba menatra nefa miezaky ny hamantatra, miezaky ny hamantatra fiainan'ireo ilay anjara anjara fa nony afaka ho adindra. Dia ino i dada fa andeha hody amin'izay. Ny fandehan'ny Tompo fiambena, ny tarehany feno loko mena. Taitry nenibe dia nioraka, nahita zokibe dia nitoraka. Taitry nenibe, oh, nisafoky nenibe. Dadabe amin'izany nefa bilabila ihany aha. Novaina amin'ny poketra izao vola rehetra tsara Vao nipetraka ny fanontaniana nankaiza ny firotsaka nozaraina sa nariana valiny ben'ny dadabe dia sady nozaraina nariana ary mbola nampiany tamin'ny hoe sady nozaraina nariana zara-dara-baraba farana tamin'ny sady nozaraina nariana. Fa nony afaka ho adindra dia ino i dada fa andeha hody amin'izay. Ny fandehan'ny Tompo-mbena, ny tarehany feno loko mena. Taitry nenibe dia nioraka, nahita micro nitoraka. Taitry nenibe, oh, nisafoky nenibe. Dadabe amin'izany efa mibilabila ihany aha. Zavaina amin'ny poketra izao vola rehetra. Eo vao nipetraka ny fanontaniana nankaiza ny firotsaka nozaraina sa nariana, nozaraina sa nariana ary nampita amin'ny rehefa nozaraina, nozaraina. Ary mifarana tamin'ny Fa dingo marina ny teny an'izay an, dia mifankatiava hatramin'ny farany an, lamban'akoho no isarahana. Sur. Mba hahatsara anazy an, miaramila daholo tsika an. Ny toaka re mazàna dia nafandrika malama mahatonga fahotana ota be tsy atononina. Ny toaka re indrisy ny soa vitany tsy misy fa vao mainka koa mampisy olana eo amin'ny fiarahamonina. Maro be ireo mafy ady mbola na efa hivarina any an-kady aza mbola tsy mety fa efa tena miankin-doha ka ny maraina vao mifoha mangovingovitra. Ny toaka re ranamana tsy mba sarotra ananana fa manarina eo an-tanana ny kely ananana no lasany. Ny toaka nefa tsy ajanona na dia mila tsy havanona ho an'ny tsy mahalala honina. Kota kely lasa tapany efa mivatra minendrika mbola menamenatra molotra mbola tsy misy ny fezana hiala fa rehefa tena lasa adala vao afaka. Ny toaka letsy rahalahy beza efa vita izay manenina raovaina indray tsy sanatria ho fanantaina ny tena mantsy re olona fahavalon'ny fiarahamonina pozina tsy hay tsonona aretina manimba saina rehefa hita fa tsy lasa intsony dia mba tsolany any ny toaka sy rongony fa mba ok manenina raha zavatra hafa indray no atao dia manova kilalao. Izao anie ry zareo efa nisorojo anareo fa raha ny navelako eo dia antony dia tsotra ihany raha samy soa daholo ny vahoaka manontolo dia iza indray no hanolokolo. Alao atapaka any e! Isa, roa, telo. Misaotra tompoko. Milay nareo. Ia, milay tokoa nareo ary arahaba tompoko. Mipoatr'atrika eo anatrehan'ny voninahitrareo, voninahitrika mianakavy. Salama aby, akory aby antsika any amin'ny faritra, ny akory tsika any fariparitry Amerika any. Salama zokibe, Rado be Magbas. Akory nareo sambava any, akory aby antsika e. Androany tsika dia hanazava anareo ny tena zava-misy ahako an, satria tsy tiako hiverina le izy an, dia samy mandray ze tandrifiny azy ary ialako tsiny ho an'izay tezitra fa tsy ho tezitra noho izany nareo satria ny zavatra nambarako an, ary ny zavatra noteneniko an, efa tamin'ny herintaona talohan'izao zavatra itenenako izao, ary talohan'izao andro itenenako izao sy isehoan'ny zavatra rehetra mitranga. Averiko. Miala tsiny am'izay tezitra aho an, fa nareo tsy ho tezitra noho izaho satria ny antony raha miheno ahy nareo de mety tsy hitranga akory ny zavatra mitranga am'izao fotoana izao. Samy voatohana ao ana- samy voakitika ao anatin'izany na ny mpanohitra am'izao fotoana izao, ny RMDM zany, na ny mpitondra am'izao fotoana izao satria misy ny fampitandremana hoe tandremo ty, tandremo ty, toa ohatran'ny tsy noraharahiana le zavatra notenenina ary io izy fa mitranga amin'ny endriny tsy efa hoe prémices intsony f'efa tonga amin'ny endriny ho mafimafy ary ho henjakenjana. Inona ary zany tian'i Lery ambara zany ozy nareo? Io indray Lery fa hilaza loza. Ny nanambara aho hoe tamin'ny tapa-bolana feno ny fepetra rehetra ahafahan'ny vahoaka hidina an-dalambe. Feno ihany koa nefa ny fepetra rehetra tsy hidinan'ny vahoaka eny an-dalambe. Inona no tiako tenenina tamin'izay ary tsy azonareo angamba le izy de izao. Nisy ny hetsika tamin'ny sabotsy heriny nataon'ny RMDM ary samy nahita tsika ary samy nahita, samy nahatsapa fa tsy ireny ny hoe Antananarivo rehefa mihetsika, tsy ireny ny hoe Antananarivo rehefa tezitra. Satria aza adino misy ao amle tranga ao anatin'ny fiaraha-monina am'izao fotoana izao ny fahatezerana, tsy fahazakana ny vidim-piainana, ny krizy à gauche, ny krizy à droite, zay tonga de mi-s'adjoindre ao anatin'le krizy mitranga eo am'le firenena, tsy misy na iray ara hoe manana fitiavan-tanindrazana ka hoe hihazakazaka andeha hamonjy an'le vahoaka sahirana, maty ho fatin'ny hanoanana, tsy hanana trano, lasa ho maro ny hatory eny an-dalambe, crise totale et complète, tsisy tolo-kevitra. Mieritreritra manko tsika rehetra hoe aa tsy tompon'andraikitra amin'ny zavatra mitranga ny tenin'ny Andriamatoa Ratsitison no raisiko hoe tsia hozy izy, tompon'andraikitra ianao satria navelanao nandeha fotsiny le zavatra nitranga fa tsy nanome vahaolana ianao ary tsy mbo nampiseho ianao hoe izao no tokony hatao. Zay le izy. Milaza miara-mahita raha miteny hoe mba naheno ve nareo? Tolo-kevitra avy any amin'ny mpanohitra. Ankoatra ny tolo-kevitra nomeny Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina, alao avahako zay, mba naheno ve nareo ankoatra ny hevitra botolo izay mandeha isan'andro isan'andro? Tsy misy hoe ity ny hevitra mba hanavotana an'ity zavatra ity. Niantso ny tatatata teto hoe mihaona nareo. Mifampiresaha nareo glady lehibe reo. Fa hisy zava-doza hitranga amin'ity firenena ity. Ny hihazakazaka any amin'ny fanoloana ny CENI, ny hihazakazaka any amin'ny fanoloana ny HCC, ny hihazakazaka any amin'ny fifidianana no mamaika anazy mianakavy. Fa tsy nitady vahaolana ho an'le vahoaka hoe noana anie reto vahoakantsika reto, maty noana anie reto vahoaka reto. Fa le seza mbola tro any amin'ny taona 2023 no mamaika an-drahalahy anaovana conférence à gauche, anaovana conférence à droite, anaovana fihetsiketsehana hitaritan'olona hidina eny an-dalambe. Toy izy ianao omenao aho hoe mais encore Raloky sa Ravoatavo a! Inona izany critiquer an'lah indray le resaka mouvement RMDM, mi-critiquer an'lah indray le resaka tolom-bahoaka. Miala tsiny aho tompoko fa tsy tolom-bahoaka io a! Tena miala tsiny aho, matoa aho niteny hoe feno ny fepetra hidinana eny an-dalambe kanefa tsy nahazaka ilay olona nitarika satria aza adino fa tsy teny ny HVM, aza adino fa be dia be ny parti izay ao anatin'ny RMDM tsy nidina teny niaraka tamin'izy satria fanapahan-kevitr'olona tokana ilay izy. Ny fampiarahana no tsy fantatro fa au moins aloha tsy hitako teny Nga Rivo Rakotovao, tsy hitako teny Luc Ramarcel, tsy hitako teny ny asa izay miaraka tao amin'ny RMDM tao moa tsy fantako aby izy zareo ao. Fa dans tous les cas dès qu'on parle de la du RMDM on voit tout de suite et on entend que Ravalomanana. Donc zany fa grossité-n-dRavalomanana manokana mihitsy ilay resaka RMDM. Efa nanomboka tamin'ny 2009 no nitolona 13 taona maninitra izao, coïncidence, 13 ihany koa, mbola tsisy zavatra masaka. Tao ny maty, tao ny maniry volofotsy, tao ny very hasy, tao ny nihintsana nify, tao ny lasa mahia tampoka. Tsy manana fanofisana afa-tsy Dada ihany the best, Dada the number one. Inona ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao? Eo mihitsy tsika izao. Eo tsika izao. Zao an. Ny fampidinan'olona eny an-dalambe ao Madagasikara dia misy spécialiste manao an'izany ary misy expert. Ka vao misy zavatra mitranga fotsiny, tonga dia mahafantatra hoe raha ao anatin'izany ianao, tonga dia mahafantatra hoe dy tanany ihany ity ary zao ny fandehan'ity zavatra ity, ho atsy ity dia makatsy ity dia makaroa ity dia zao. Tadidinareo ve ny lundi noir? Tao ny voan'ny AVC hozy ny namana Alpha, ny akama Alpha. Tadidinareo ve ny lundi noir? Niainga tamin'ny afo sy ny setroka mainty. Tadidinareo ve ny lundi noir? Fa ny vahoaka madinika ny faritra iva no nokitihina ary ni-excitena ary nentina nitaritina natao ino ty izy teo? Natao sacrifice tery aloha tery. Tsy mahatsapa an'izany nareo fa mijery an'le vaovao fotsiny a. Mijery fotsiny nareo io fa mirehitra ny tanàna le TV plus. Hitanareo satria amin'ny TV plus akory fa tsy hoe TV plus no diso. Na dia ao anatin'izany drafitra izany koa ary izy. Mazava be izany. Tao an. Mihaona mifampiresaha, mifampisinobonoby, drame mafy loha. Misy olona mandinika etsy ananiny etsy. Ary ohatran'ny efa nataoko ity revy ity an. Za manam-bola an. Vitako io hozy izy. Ny akama ary etsy mpampidina an-dalambe. Ny iray navoakako tany amin'ny figadrana. Manana anankiray koa aho ato. Tezitezitra amin'ny sady tsy miaraka amin'ny opposition no. Teo ampovoan'ny flotte teo, tsy miaraka amin'ny fitondrana. Sasany voatsoka avy any, fa tsy hanononako anarana. Vitantsika io ry bainina. Miaraka amin'ny tête, ny vola misy, ny fahaiza-manao koa misy satria efa expérience nanomboka tany amin'ny taona 1990. Vao miteny an'izany aho zao tonga de kopy nareo hoe ianona zany le ho an'le bebe ka manan-tsaina, tonga de kopy hoe azafady hihinam-panafody aho tompoko a, fa ity indray no sokafako, azafady tompoko. Ka zay no nandraisako ny hiran'ny jeneraly iny hoe raha ny vahoaka nisotro avokoa de iza no hananatra sy hitaiza. Mamo sy jamba ny vahoaka am'izao fotoana izao ka n'aiza n'aiza misy source-na vola ahafahan'ny vahoaka manova ny fiainany, na indray andro na 2 andro na 3 andro na herinandro na tapa-bolana fotsiny de lasa izy. Exactement comme la situation en 2009. Leo amin'ny didy jadon'i Ravalomanana ny vahoaka, tsy tatin'ny Andry Rajoelina tam'izany andro zany nanakanana azy anao resaka panneau publicitaire teo Antanimena no zay le hoe une décision de trop, mauvaise décision. Tsotra le boay kely tonga tamin'iny événement 2009 iny. Am'izao fotoana zao, sous une autre forme, hitan'reto totakely fa mihanahana le opposition, ny infiltré-ny hitany fa tsy mahavita ininona, natefany am'izay ny plan nininona conséquence mipoaka eo de Ravalomanana foana no voaendrikendrika eo. Tadidio zay efa miseho le izy, ilay miteny hoe Ravalomanana nanao an'izao, nanao an'izao, tsy kopy akory hoe misy tanana ato ambadika manipuler an'izy. Provoquena andeha any amin'ny atao hoe chaos, chaos, fa tsy hoe ko eny e, na knock out koa tsy maninona koa. Total le fiainam-pirenena. Tianareo hoe mety aminay zany voatavo, mety aminay zany laloko sa 13 taona ho aho no nitolona Nga Ravalomanana ary nitohananareo. Anisan'ny nanohana koa aloha za, tsy afenina zany, tam'le fampidinan'olona teo an-dalambe teo Ambohijatovo tam'le voalohany, tsy afenina zany. Fa rehefa hitako hoe sakaletraka le olona nialako satria za koa no faty tanora ao. Ianao no alefa miditra ery amin'ny varotsy ny fody, izy miandry eo Faravohitra fotsiny. De raha voasambotra ianao nga jereny fotsiny. Firy ny voasambotra tao raha marina mafy izy raha nitsidika na nandefa vola akory, sauf rehefa nitenenina sy nomeko frappe be izy tamin'ny arfine, zay izy vao nijery mpanao gazety. Oui, hatrany am-piangonana. Satria raha misy zavatra le reto olona reto zany, le groupe-n'olona reto, de ohatran'izay mihitsy fantatritsika tsara tamin'ny 2009 hoe iza 4x4 inona, double cabine inona no mitety tanàna manao an'izao, manao an'izao, manao an'izao. Fantatritsika tsara ny hoe raha vao mirehitra ny afo de ça nous rappelle déjà un souvenir des faits, FAITS, déjà vécu. Donc amin'ny profiler zany, amin'ny resaka tueur en série, dia rehefa manao am'le profil le tueur anao de mode opératoire ny jerenao. Inona ny mode opératoire tamin'ny 2009? Dorana ny mirehitra ny afo, setroka be sy ny karazany à gauche à droite, de misy manontany tena ry ananiny reny fa ino re setroka be reny e, de déclenché automatique ny any ambadika any. Misaotra an'Andriamanitra aloha mbola tsy raikitra tsara. Provoquena mihitsy. Iza aby moa no mampahantra ny Jirama? Mba tokony ho fantatritsika anie zany e. Iza aby reo petapetaka amy mpanao politiky reo? Ianao ny ampidiriny anaty kizo fa izy moa de ria lavitra ery fotsiny. De ohatrany hoe tsy tompon'andraikitra fa araky ny vahoaka ihany hoe ohatran'le ry daholo ny tompon'ny business a, ohatran'le ry daholo ny tompon'izao revy zao a, ohatran'le ry daholo ny tena hoe miandraikitra mandeha ny vani, mandeha ny letchi, mandeha ny Jirama, mandeha ny zao. Trano ny jalajala ry, trano ary ny Covid, ny financement zao, ohatrany vita daholo a. Manomboka lany ny paisako ady, miatoka am'izay izy ary mametraka am'izay izy hoe ito indray no apetraka fa ohatr- ity vitaitsika ity any le zavatra, ary zay tsy kopy de tsy kopy. Fa ny zava-doza ao anatin'izay de zao: ilay vahoaka niandry an'le hoe tolona vita, kay tolona tsy vita fa tolona tantara mitohy, ary vao mainka tantara tena cauchemar. Hitanareo le ohatran'ny mihinana angivy na aviavy mangidy apara. Eo zany tsika am'izao fotoana zao. Fantatry ny mpanohitra ve zany? Tsy fantatro. Rehefa tsy fantany de io aho miteny azy. Fantatry ny fitondrana ve zany? Tsy fantatro. Rehefa tsy fantany, io aho miteny azy. Iza zany no miery, misioka, mitsoka, misoko miadana? Ary tsy vita misoko miadana intsony am'izao fotoana zao f'efa grand V, vitesse grand V, satria rehefa nitenenina hoe tandremo io bandy io, fatin'alika io bandy io, totakely io bandy io, tsisy nino io. Ary mbola mipetraka ihany ny fanontaniana hoe fa tena lery tokoa ve zany o rangahy ty e? Ny système efficace indrindra ahafahana manongana fanjakana, ary rehefa sendran'ny opposition mianahana, de mi-créer mouvement ao anatin'izay ary cré exploitena le dynamique entin'le opposition sans qu'il ne le sache. Comment ça se passe? Kitihana ny syndicat, kitihan'ity syndicat à gauche à droite rehetrarehetra ity, andeha hanao grevy, andeha hanao manifestation, andeha hanao fanambanana mihitsy ny fitondrana hoe raha tsy alohanareo am'izao de zao, chantage. Tanytsika ry mianakavy mbola tsisy tonga saina. Taiza teto ambonin'ny tany nisy an'izany hoe tapaka ny jiro ny atoandro? Tsisy Coupe du monde, tsisy championnat d'Afrique, tsisy Coupe d'Europe, tsisy Barea manao baolina. Fa ino ny vahoaka nidina eny an-dalambe? Iza no nampidina an'ireo vahoaka ireo teny an-dalambe? Satria nisy olona nandalo teo talohany. Am'izao ny organisation, am'izao ny fandehany, am'izao ny fandehany. Mbola échauffement iny tompoko. Tonga zany ny série de provocation. Ary ny zava-doza dia supplanté tanteraka ny opposition. Efa niteny aho hoe ny zavatra hitranga dia hitovitovy tamin'ny andron'ny ray aman-dreny Monja Jaona. Hitany dralahy fa mandeha le mouvement an'ny ray aman-dreny Monja Jaona, nefa dralahy tsy d'accord hoe i Monja Jaona ny hipetraka eo. Fa dralahy koa mieritreritra ny hametraka ny olona. Solution: vonoy Monja Jaona, rehefa maty Monja Jaona, Ratsiraka no voaendrikendrika. Kanjo tsy nety le plan. Io izy io fa miverina. Ravalomanana no nitarika ny fika fa tsy ekeny dralahy hoe Ravalomanana no miverina eo. Donc dralahy ametraka ny olona. Possible mihitsy, mety tonga hatrany amin'ny miala tsiny ary olona ary ifonako, tsy mirary ratsy aho satria tsy mety zany. Tsy mpitondra an'le vatapaty eny an-dalambe reny aho satria tsy mety zany. Fa mety miafara amin'izany io, romotra ny vahoaka, aiza ny lalana? Avy eo ry lerony mipetraka fotsiny azon'ny fitondrana. Satria inona ny antony? Tsy sarotra anie ny vidin'ny miaramila e! Raha mbola miaramila gasy foana e! Raha be indrindra anie 2 millions de dollars de voavidy io e! Raha be indrindra zany hoa! Ça fait quoi? 40 milliards. C'est difficile de trouver 40 milliards. Dites-moi. Alors on va dire hoe 60 milliards e, FMG. Vous avez 300 hommes. Tompon'ny commandement sy Masasa Charles Andrianasavina bisy io sy izy ty général de division am'izao fotoana zao de vitany affaire. On donne amin'ny chef de commandement 500 millions ianao, misy atao hoe firy izy? 20, 10 milliards zany bo, voilà. Tsy anaiky aiza raiky promesse-na ny poste hoe ministre ny Défense ialahy, ny commandant, ny lieutenant colonel, ny lieutenant double, lasa fotsiny mahazo 25 millions de efa ndao za tsy izy. Fa zay zavatra zay miaraka amy fidinan'le vahoaka tsy mahalala ininona hoe isiky ty ne ametraka an'le bandy tsy reventsika mihitsy. Lilson bis zany ny teneko, za tsy miteny hoe Lilson anao an'izany ko, fa zany tsy haitsaiko. Ny vahoaka tsy azonao omena tsiny am'izany ary elako tsiny fa ianareo leader politika no mianahana sy mitavozavoza. Normal be nareo raha supplanté rehefa avy eo, ary avy eo nareo vao mody gaga: aa tsy zafy any ny Alexis. Oui, Fleury indray nalainareo adversaire, nefa ny adversaire ary amy tanàna. Tsy mahamenatra anareo ny manaratsy amy Fleury amy Facebook, nefa Fleury Rakotomalala no milaza amy marina anareo hoe izao ny zavatra hitrangany ery zalahy. Ny marina lazaina ao anatin'ny zavatra anankiray makarary, fa io tokoa izy mitranga. Sahanareo ve ny teny fa mouvement an-dRavalomanana no mahavita an'ireny hoe mandoro lalana eny Itaosy ireny? Sahanareo ve miteny fa sahan-dRavalomanana nanao an'izany? Efa traumatisé amin'ny resaka fisamborana anie iny rangahy iny. Moramora nga zany hoe voadakana, vao mipitipitika varavarana n'inona de davina sokirina hatrany anaty lavaka ohatry ny fitenenana. Tsy sahanao an'izany mihitsy izy. Donc iza zany no manao an'izany? Iza no manao an'izany? Mba nareo mijery an'le vaovao ve, ry vahoaka malagasy? Ianareo intellectuel malagasy ve? Ianareo faiseur d'opinion malagasy ve? Mba manana capacité d'analyse am'izany hoe o ry zalahy? Tsy ihanina anie ny tompon'andraikitra amin'ity fa ry zalahy retsy e! Te hametraka any ihany ny zalahy, ary marina ihany zany ny tenin'ny Fleury, marina ihany zany ny tenin'ny voatavo. Hein. Miala tsiny aho. Inona zao ny solution anareo? Inona ny solution anareo? Tsy manana nareo. Satria efa tena implanté tanteraka à l'horizontal le mouvement an'le olona. Nareo nefa variana amin'ny déclaration any tapaky ny septembre, am'izao septembre nandray amin'ny hoe zao ana politika fotsiny. Ady seza. Fa tsy mba hoe andao rangaha tsika hivory mihitsy hoe andao hifampiresaka tsika. Efa manome perche ny ino ty izy teo, ny FFKM. Ny FFKM indray mahazo loza. Mahazo loza hoe ohatran'ny tongilany nareo a, ohatran'izao nareo. Nefa izy efa mahalala an'io zavatra io hoe misy olona miketrika ato ambadika ato. Reo olona reo anie manatona any daholo mangataka tso-drano e. De noho mopera fotsiny. Hein? De noho mopera. De mopera ah, izy nga miteny ino ah, mety zany na ny firenena ihany anana mopera i cardinal teneniko io a. Ah, firenena ihany jereo. Izy mi-avertir ny eveka. Tena misy zavatra tsy hety hitranga eto amin'ity firenena ity. Inona no ataon'le laïka avy eo? Lasa izy, tonga de lasa indray izy makary amin'le tompon'le cause zany, le hanapotika an'le firenena, de mi-s'intègre any izy, sady joindre any. Misy olona ao anatin'ny RMDM nefa any e! Fa mody hoe ah aty fa ah ianao vous êtes le meilleur ray aman-dreny Ravalomanana, ianao no an, hi, efa misy any ry zalahy. Izany hoe ilay tolona ny RMDM, ilay tolona nentin'ny vahoaka malagasy nanomboka tamin'ny 2009 zany jusqu'à hatramin'izao, vola kakafotra fotsiny. Satria tsy mahay ny mpitarika, tsy visionnaire ny mpitarika. Kapoakako io mibetraka. Nefa le kapoaka lasa ny dezy. Dezy kapoaka. Miala tsiny am'izay tezitra aho a. Ny zavatra iriko averiko eto, ny zavatra iriko ary tena faniriko de enga anie mba ho diso aho. Enga anie mba ho diso aho. Miadam-pinaritra amin'ny firenena amin'izay fotoana izay. Dia mifankatiava, mahaiza mifampiresaka. Mifankatiava, mahaiza mifampiresaka. Za tsy mila tianareo na tsy tianareo aho, tsy rarahako zany. Ampy ahy ny fitiavan'ny vady aman-janako ahy sy ny namako sy ny akamako. Za koa tsy mitady place amin'laisany. Marina mihitsy ny tenin'i Tsarahame iny. Za tsy mila place zany, ça m'intéresse pas. Ny matoa aho miteny de hoe io ataovy io, raiso amin'ny tokony handraisana azy. Fa tsy zany indray ny zestevan'lah. Zany indray no haratsiana eran'ny tanàna. Fa nga zany adversaire? Tsy mba hoe sao de mba misy marina aty re cause. Za hoe mpanao politika manginy zany hafahafa zany an! Hanginy zay. Efa niteny aho, naninona no tsy boto-zaza ny kandida fa lasa Robinson. Izy tao an-tranony, tao an-tokantranony no teneniko an'izany. Fantatro aho ny marina amin'izany. Aoka re ry Fleury fa efa vita iny e. Zay sisa no navaliny ahy. Teo no nahitako fa limité le rangahy ary président par hasard. Tokony ho fantatrareo fa tsy nisy zany Ravalomanana zany raha tsy nisy ny hoe haka fitondrana Pierrot Rajaonarivelo miaraka amin'ny Hasina Andriamanjato izay ho atao maire an'Antananarivo contre an-dRatsiraka. Teo no nahitana an'izany hoe Ravalomanana. Ary rehefa tonga teo izy de tonga dia tsy mifankahazo koa moa izany izy sy le resaka mille milliards zany. Lava be zay tantara zay fa président par hasard. Misy tsakotsakonareo zay an, de efa hira anankiray an dia avy eo tsika tohizantsika le izy satria tsy vitan'ny fanadihadiana fa sady manao compte rendu aminareo aho satria izay ny zavatra mitranga, misy hisaintsainanareo tsara ihany koa zany hoe tany zany ve zany le ligue ohatran'ny mba tsy milamina kosa zany an. Oui. Miandry zany tsika avy am'le ranamana hoe aa zay de fidèle am'izao, zay fidèle am'ry a, tsy raha zara-pera no teneniko a, fa zavatra hafa. Fa miainga niketrika hoa ary efa lasa. Provocation à gauche, provocation à droite. Ndao. Ny famindra tanora miraika toy izao, toy izao, tsy miraika tsy maka mahery, mitolatolatra. Ity casquette ity dia misy tompony, marina fa ity casquette fa adino tato an-trano tato izy ity, izao vao hita hoe an'olona izy ity ka tsy fantatro izay tompony afaka miantso ahy, fa raha fitadidiako anao izy ity dia any Baribazaha, Joël, tao ary tompoko. Araka ny fahafantarana. Ahatsiarovako ny fianakaviako izany hira izany ary tsy afenina fa rehefa misy mariazy tamin'izany andro dia manao répétition dia mihira an'izany hira izany dia mihira ery izahay mianakavy kely rehefa ilay misy mariazy tamin'izany andro izany. Eh, mifankatia tokoa ary tena atao hoe innocent mihitsy angamba raha ny fitenenana raha izay no ilazana azy. Aleo tsy hitohy satria manjary caricaturé le izy ary zay le izy. Ao an! Efa nambarambarako zay le izy, ahoana ny fisehoan'ny provocation sy ny hoe fitondrana an'le firenena any amin'ny atao hoe chaos, CHAOS. Hoy zareo Beda hoe chaos lesy tsy hain'lah akory mamaky azy nefa lah ety amin'ny université nandeha. Satria tamin'izany misy mamaky de hoe tsaosy, chaos, ohatran'izany. Tezitra Rainibeda ny farany, tompokolahy Rainibeda, professeur prof ny histoire de Madagascar zany. Zao an, fomba telo ny fisehoan'ny ny fomba fandrangitana ny vahoaka. Voalohany, amin'ny alalan'ny mpiasam-panjakana ihany na tompon'andraikitra ao anatin'ireny société d'Etat ireny. Vakiko batsilana ilay izy satria tsy any amin'ny tokony alehany ilay izy, ary n'iza n'iza tsy manaiky an'izany hoe mbola i Pablo Escobar ihany koa ny deba aorianana olona anankiray apetraka. Tsisy hanaiky an'izany ny Malagasy, nefa rehefa tafapetraka eo izy, ny olony tsisy n'inona azonao atao satria ny miaramila de izy no mibaiko azy, ny polisy de izy no mibaiko azy, ny tafika de izy no mibaiko azy, ny fitsarana de izy no mibaiko azy, ka raha te ho faty bonheur nandeha higadra amin'ny fahatanorana de andana midina eny an-dalambe mirotadrotaka ny contre anazy avy eo. Mazava izay? Zao le izy, reny le tompon'andraikitra any anatin'ny fitondrana, ohatra ny Jirama, na izy mahazo vola ary vola be, tapahan'lah ny jiro am'zao secteur zao, tapahan'lah zao am'zao secteur zao, Jirama zany anankiray. Ampiakarinareo mpivarotra ny vidin'entana eny an-tsena, zao ny vidiny, eritreretinareo fa nofinofy zany an, hoe lainga zany, ahahaha, misy saminareo zao no miteny hoe fa inona moa zany ny ilana an'le président amin'ny mpanjifa e? Tolery ara ny matavy be, tolery ara ny tena hoe tompon'ny revy, totra mandimandina foana ny molotry lery na eo am-pivoriana ara. Mba hahitsy kely atao azo dia manomboka nanao politika tamin'ny hetsika Avaradrano ny taona Ie, fantatro izany e! Hetsika Avaradrano i Hajo, ary i Hajo no soratanao manko, ary fa tsy mbola any tsika izao aloha e! Fantako tsara izany Hajo izany i Alain Rafaly fa tiako ilay précision-nao fa tsy mbola any aloha tsika izao. Dia ireny zavatra ireny kitihana daholo, izany hoe any amin'le mankarary le vahoaka mihitsy. Retarder-n'lah ny bourse-n'ny mpianatra. Dia migrevy Iavoloha, tsy Iavoloha fa politika. Ampiakarin'ny laisan'ny coopérative zao ny frais en bus fa raha vao tsy manaiky an'io dia grevy. Heureusement fa misy expert akama zay mi-réguler an'io dia vitany io. Ianareo ato amin'ny minisiteran'ny raharaham-bahiny, ianareo arian'ny mpianatra, ny solika tsy possible intsony mbo namaly satria efa manomboka ny amin'ny industrie le misy réquisition iny. Izany hoe any amin'le tena haute friction an'le fiainana hisy ady clé, merci Bona Malilo a, any amin'le ady clé mihitsy no kitihan'ny rahalahy. Ary il suffit d'un rien hoa sisa rehefa vory, tafavory zay critère rehetra zay, miaraka en parallèle, les complémentaires, ny ahy tsy tapaka jiro, tsisy Coupe du monde, Coupe d'Europe na ohatran'izany, midina an-dalambe, mandoro arabe, gêner ny circulation, ny olona tokony andeha hiasa lasa miodina any Anosy be, embouteillage be. Hoe inona ary ty embouteillage ty? Ianao ao anaty embouteillage tsy mahalala akory hoe noho ny afo mirehitra ao Itaosy anie ty zavatra ty, ary maninona no any Itaosy le izy? Mbola ho avy koa bientôt Ambohipo, mbola ho avy koa bientôt 67 hectares atao madinika Isotry. Oui. Zay ohatrohatran'izay le série-na provocation. De avy amizay le miteny hoe hipoka ny sarom-bilany, tsy azo omena tsiny mihitsy ho'a ny vahoaka, tena ialako tsiny an. Tsy azonao omena tsiny ny vahoaka, f'izy ary tsy mahalala hoe izay tiany de nampisotroina toaka de lasa mitonantonana hametraka ny olona tsy eritreretinay. Iny tafapetraka tsara ny kandida an'lerony. Andeha ny fifidianana, ah mbola hisy fifidianana anie Fleury e! Ahoana hozy izy Lénine? Ny fifidianana izany anie hozy izy de ny tompon'andraikitra sy ny vainqueur amin'izany de ny mpanisa vato e! Tsy mbola nisy fifidianana ka marina tao Madagasikara tompoko ary aza mandainga. Aza mandainga, tsy nisy fifidianana ka marina tao Madagasikara. Ny victime anankiroa ana fifidianana tao Madagasikara dia ny Professeur Albert Zafy dia ingahy Hery Rajaonarimampianina satria tsy nahay nangalatra. Aleo hazava izany zavatra izany. Ny tompon'andraikitra amin'ny fampandresena kandida dia ny mpanisa vato. Efa niteny hatreto, il y a quelques jours de cela, ny tanjon'ireo olona ireo, satria any am-pon'ny opposition tsy miloaka any dia hoe tena ahongana mihitsy rangahy solution an'i Andry Rajoelina. Mais tena mety amin'ireto le groupe ireto mihitsy zany, satria tant que mbola eo i Andry Rajoelina, tsy hanana chance mihitsy ny Hajo na Nicolas TV Plus ho filoham-pirenena. Teny iny hozy ny vazaha. Donc, ny ampotsy miloakan'ny opposition, ny Panorama sy ny RMDM variana amin'ny processus sy ny karazany no tanterahan'ireto bandy ireto. Tonga ny fifidianana, ekipan'ny Dol no manisa ny vato. Satria any amin'ny tompon'ny hery any ny andanan'ny mpitsara, any amin'ny tompon'ny hery any sy tompon'ny saosy any ny andanan'ny tafika. Ianao ary savolaina vao mety hahita financement hanaovana campagne. Nareo no tonga dia efa vita ny vola, fa efa vonona. Na firy millions de dollars no miainga eo, na firy millions de dollars misy. Za aloha vao hoe nanao recrutement ana boîte ana resaka image, conseiller en image, de io za hoe eh, tsy za lesy ny fitahan'ny lamina io. Ouais. Alao hazava tsara ry vahoaka malagasy malalako. Ho any amin'ny lalana diso indray ianao io, satria ny mpanohatra amin'izao fotoana izao dia tsy hanana hery akory hahasakana ny zavatra hitranga ao aoriana tsy ho ela. Mihazakazaka ary tena mihazakazaka. Ny teo-draharaha. Tena zay hoa e, tena ataoko hoe enga anie, enga anie. Aa diso ianao Clarisse Ratsimarivony a! Raha vao miongana ny fitondrana tsy eo ambakin'ny PM intsony. Tsy maintsy manaraka ny constitution. Ary mety ho vitan-drahalahy raha tsy hanaraka ny constitution. Variana amin'ny Noint Cleanse, zay ilay izy io Alpha. Variana amin'ny Noint Cleanse dia miady dia fanina amin'ny ady clé dia vita, dona amin'ny rindrina. Fanao veloma tsika, misy eritreretin'ny tsirairay izay teniko izay an, enga anie hoa zany diso ary manana droit nareo hanompa raha sanatria diso ny zavatra noteneniko ary iriko ho diso aho, mbola averiko izany, iriko ho diso ny zavatra noteneniko androany ary raha ohatra diso dia manana droit nareo hanompa satria na hizara dia hiezaka hanakana ny tsy hisian'izany satria ho sarotra ny raharaha aorianan'izay araky ny tenin'ny olona zay hoe lafo Madagasikara amin'ny ambongadiny raha vao reo bandy reo no tonga eo ary tena lafo tokoa. Bandy dimy lahy reo. Enina. Enin-dahy. Ka le nini mihitsy anie ny tantarahan-drahalahy ry Solerimany e, hitanao fa ianao koa ary tafiditra ao anatin'ny piège. Tafiditra ao anatin'ny piège-n-drahalahy ianao. Tsy le nini niresahan'i Fleury Rakotomalala no hisy ao. Aa, sarotra manonona an'izany eto fa ny mpanohitra raha miantso ahy dia omeko azy ny anarana, ny mpitondra raha miantso ahy dia omeko azy koa ny anarana. Fa za akory tsy hoe hiantso ahy Raholdina dia hiteny an-dRaholdina hoe kila izy Raholdina, aa, Jesy Raholdina mpinamana mifankahazo tsara, tsy manana problema amin-dRaholdina fa tsy hitantara an'izany mihitsy aho amin-dRaholdina hoe ity le izy, ireto aby le izy, non, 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 et je ne vais jamais écrire fro, col na bay, col. Raha misy fanontaniana nareo an, de alefaso ny fanontanianareo fa vonona ny handray azy an. Fa aleo aloha handefa hira kely mandra-pisaintsaina anareo hoe satria grevy par ci, grevy par là, efiko par ci, efiko par là ozy Rakoto. Ndao. Ndao Rakoto fa. Aleoko tazomina ho ahy samirery malala ny fitiavako anao sao tsy anjara fa raha volaniko anao dia mba menatra sao tsy hifamaly e. Le foko midoboka mafy maniry ny aty tapis eo anilanao fa mba faniriana ny azy le mba hiara-dalana aminao e. Fa tsy naharay lamba anie rehefa iny ianao sendra mandalo Zay no mahatonga anah hikalokalo Kaleko ny anaranao no vetsoina rehefa sendra mba mahatsiaro Rehefa sendra mba mahatsiaro Efiko, efiko ahy irery ny fitiavako anao iny Tsy amboraka tsy teny fa ho tiaviko mangina Efiko ahy irery ny fitiavako anao iny Tsy amboraka tsy teny fa ho tiaviko mangina Tiako ianao malala e, tsy voatery hifankahalala e Tiako ianao fa leo no par ci, par ci, par ci, par ci, par là. Tiako ianao malala e, tsy voatery hifankahalala e. Tiako ianao fa aleonao par-ci, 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 par-là. Lehilahy vetso mpanirina, naniry mba hanan'olo tiana, de lasa nitia tsokosoko, mino aho fa tsy fahadisoko e. Nahatsiaro irery tao aoriana, nahatonga ny saiko haminavina, kanefa de aleoko aloha mangina e, fa ho hita eo ze ao aoriana. Fa tsy naharay lambany e, rehefa iny ianao sendra mandalo, zay mahatonga anah hikalokalo, kaleko ny anaranao no vetsoina rehefa sendra mba mahatsiaro. Rehefa sendra mba mahatsiaro, rehefa sendra mba mahatsiaro. Efiko, efiko ahy irery ny fitiavako anao iny, tsy amboraka tsy teny fa ho tiaviko mangina. Efiko ahy irery ny fitiavako anao iny, tsy amboraka tsy teny fa ho tiaviko mangina. Tiako ianao malala e, tsy voatery hifankahalala e. Tiako ianao fa aleonao par-ci, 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 par-là. Tiako ianao malala e, tsy voatery hifankahalala e. Tiako ianao fa aleonao par-ci, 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 par-là. Par-ci, par-ci, par-là. Tiako ianao fa aleonao par-ci, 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 par-là. Efiko ahy irery, par-ci, par-ci, par-là. Efiko ahy irery, par-ci, par-ci, par-là. Efiko ahy irery ny fitiavako anao iny, tsy amboraka tsy teny fa ho tiaviko mangina. Efiko ahy irery ny fitiavako anao iny, tsy amboraka tsy teny fa ho tiaviko mangina. Aleoko tazomina ho ahy samirery, malala ny fitiavako anao sao tsy anjary, fa raha volaniko anao de mba menatra sao tsy famaly e. Le foko mitomboka mafy maniry ny anti-tapify ho anilana, fa mba fanirina ny azy le mba hiara-dalana aminao e. Yeah. Le fanontanian'i Bona Malilo hoe ary tsy possible ve hoe dada no efa mi-négocie amin'i Lery? Ça rentre toujours dans le domaine du possible zandry, kanefa na izany na tsy izany ireo bandy ireo tsy mila ny hoe fiverenan-dRavalomanana hitondra izany. Manipuler-ndralahy fotsiny ohatran'ny nanaovany azy hoe lany ianao dia tonga tao amin'ny HCC, dia rehefa tonga tao amin'ny HCC saika safotra naheno ny résultat hoe tsy izy no lany. Tsy afaka nihemotra intsony efa tamin'ny vahoaka teo, voatery tsy maintsy kolona sisa ny zavatra nataony. Bon, tsisy homme de homme providentiel ve hozy izy Madame Clarisse Ranjato Arivony? Za tsy hiteny hoe tsisy fa tsy ory olon-kendry Madagasikara, kanefa araky ny tenenin'ny ny ray aman-dreny Maurice Berantz zay hoe ny olona vanona tsy vonona ary ny olona tsy vanona ny vonona, zay ny zavatra mitranga ao Madagasikara. Fanontaniana hafa. Ireny réponse ny HCC ireny manoloana ny dossier napetraky ny Gasy ireo. Tena mbola tsy au courant Alpha fa azafady mba lazao eto hoe ny tenin'ny Rival CNT de hoe raha hitondra amin'ny fahazavana de aleo any vao mainka tsika hiditra amin'ny maizina raha izay ny zavatra mitranga, engana io mba tsy hianina. Inona ny antony hijanonany ilay miara-manonja? Tenanao aho tsy hamaly an'iny satria namako aho Fidèle ary ohatran'ny hoe zandry mihitsy izy iny, tsy hiditra amin'izay aho fa aleo izy tenany no hamaly azy. Miaraka, ka hoe isika hipoitra amin'ny mazava dia andao hiaraka aby fotsiny. Tsy possible hoa raha ohatra hoe misy olona mitetika harena hanambaka vahoaka sy hampahantra vahoaka ary tsy hampandroso an'le firenena, tsy ho possible amiko ny hiaraka am'izany, fa ny ahako aleoko manao recherche na farafaharatsiny ny stabilité ny fampiresahan'ny mpitondra am'izao fotoana zao sy ny mpanohitra am'izao fotoana zao. Zay ny moindre mal amin'io, fa raha vao samy mafy loha reo dia samy votrodroa daholo. Inona koa ny fanontaniana ato? Nareo ato amin'ny YouTube ve gasoil tsy misy à gogo? Ah bon? Inona azo atao no mahatonga ny gasoil? Ka ny gasoil anie ilain'ny vahoaka de tonga am'izany koa e. Ahodin-drahalahy ny vola tokony hipehana ny compagnie pétrolière, de efa teneniko nareo, provoquena le chaos. D'accord. Dada possible amy négocier amin-drareo a, fa tsy possible hoe dada no hiverina eo. Tsy hanaiky an'izany reo bandy reo, izy no mandany vola ve? Taiza ny vola laninao teo ozy izy, ianao nga no nampidina an'ireo olona reo teny an-dalambe? Zay no nampidina an'ireo. Ary raha vao be kirina eo de tifirin-drahalahy. D'accord. Zao tsika hihaino ny Rakiki de fanao veloma, misy ho tsakotsakotsika mianakavy zay. Ampitapitao amy dada any, ampitapitao amy neny any hoe zao kay le revy, de mba farafaharatsiny tsy voasarika any amin'ny fakam-panahy maloto na hanimba zay e. Manjary ohatrany hoe za aloha tsy afeniko fa tsy hety amiko mihitsy ary tsy hety amin'ny Malagasy mihitsy zany hoe ino indray olon'i Pablo Escobar indray no tonga eo. Ndao ary. Hiran-dRakiki no malaza satria malaza izy tato ato, andao alefantsika ny hira. Zavatra tsy nataoko ve ny hanakatra anao ahy e? Toa zavatra tsy fantatro. Averiko ihany a, mety possible tonga hatrany amin'ny famonoana olona ray na roa na telo na 10, raikitra ny provocation, ary mety ho voabaiko mihitsy ny olona hanao an'izany, de tezitra ny vahoaka, de efa fantatry ny vahoaka ny lalana andehanana. C'est déjà, j'ai comme impression d'un souvenir des faits déjà vécus. Zavatra tsy nataoko ve ny hanakatra anao ahy e? Toa zavatra tsy fantatro akory nefa ianao dia mitory. Tena tsy mba matiko no revinao randrena solo. Fa mba olona ambany tera-tahotra raha ty endrikendrika. Manontany Patrick Ravolonahidribe a, fa naniko mihitsy tsy niresaka momba ny diplomatie internationale, manana ny teneniny tokoa zareo, fa rehefa manao antandrevaka de jereny fotsiny ohatran'ny lamba miahy, satria mazava ho azy fa antsika Malagasy no tompon'andraikitra voalohany ny amin'ny firenentsika. Itsika raha mianahanako ny olona indray ve no andeha hisolo vaky ny ankalana? N'iza n'iza tonga eo hainy foana mi-négocier aminy ary hainy foana mametraka ny didy kifehy lehibe. Aza adino zay. Tena tsy mba matiko no. Revinao randrena solo fa mba olona ambany tera-tahotra raha ty endrikendrika no nialako bika tsy tiako tare tsy tondranao aiza nanagadranao ahy tsy ahitanao vola be nampisandro-boninahitsy mety akaiky any findrisy fa ny todiny tsy maintsy misy ka ny vitanao androany mbola hivaly aminao ihany satria ve za mpanao mozika de neverinao fa bandy likalika toetra satria ko ve za artiste ka tompony piste olombelona nofo sy rà toa anao ihany aho ka ny lokon'ny hafa ve no mena sao de tsy rariny efa fantatrao ve fa ny hiaraka aminazy de mbola za ihany za ihany za ihany nisy porofo sy vavolombelona nitondrany nazy niala ilay zanako niteny an'izany tamin'ny procès verbal de mbola za ihany za ihany za ihany no tianao nitoka tamin'izany tsy mbola nanao ratsy anao aho tsy ady tsy akany rehefa tsy tianareo mifankatia zay ro efa samby nanity fo ka efa nihafa ve no maka ka za no alaim-baraka. Tsy vidiny nanandeha ny vava nomena zenao loatra Ilay violon 48 ho ampiana tanorony. Tsy haiko aho e, tsy haiko aho e, ay hors la loi zay mitsoka fa irarandrena solo te hamotika ny amiko manontolo. Tsy vidiny nanandeha ny vava nomena zenao loatra. Le violon 48 ho ampiana tanorony. Tsy haiko aho e, tsy haiko aho e, ay hors la loi zay mitsoka fa irarandrena solo te hamotika ny amiko manontolo. Tsy vidiny niala tamin'ny tribonaly fa samy mijaly. Le violon 48 ampiana tanorony. No, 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 tsy haiko aho e, tsy haiko aho e, ay hors la loi zay mitsoka fa irarandrena solo te. Dia motika ny amiko manontolo. Taloha izay hira izay dia tsy nisy titre fa efa tadidy ny titre-ny ankehitriny. Izay ilay tantara. Eny ary fa dia hifanao veloma tsika. Sambo mandry mafo inona ny tohiny? Vatana daholo ary e, hoy ny ray hoy ny ray aman-dreny Maurice André Beranto. Mandra-pihaona tompoko, samy tahian'Andriamanitra. Amin'ny zoma indray ny fotoanantsika raha tsisy urgence amin'ny fisehoan'ny raharaha, fa tsy afenina fa ny androany tena nienjehana mihitsy. Mandra-pihaona tompoko, veloma finaritra, samy tahian'Andriamanitra.